Sécurité informe les passagers que pour des mesures préventives, tous les passagers doivent passer au service santé avant l'enregistrement. Merci de votre compréhension. Ny antony nahatongavanay ministre Rolando zany, ministre fitaterana sy ministre fahasalamana, taty amin'ny aéroport tamin'ity arivo ty dia nijerevana hoe mandeha tsara ve le contrôle sanitaire zay atao ho an'ny olona, indrindraindrindra ny mivoaka fa Madagasikara, fa zay miditra Madagasikara koa mba azahoana tena mijery hoe tena tsisy voan'le valanaretina peste ve na misy zavatra iahiana ve. Dia nijerevana tokoa fa dia am-perinasa tanteraka le mpiasa fahasalamana ary dia miasa tanteraka izy jery isaky marary tsirairay, isaky ny passager tsirairay mihitsy, ny mpandeha tsirairay mihitsy, mba azahoana manamarina tsara hoe salama le izy zay vao afaka mandeha izy. Ny tena jerevana aloha, misy tazo ve izy, misy sao dia mikokoaka na misy zavatra ataontsika hoe mikokoaka indrindrindrindra, na misy fivotosana any amin'ny vatatena zany mba lielika na any anelanelam-pe eny, dia zay no tsy maintsy eny fotope ray, ny tsy maintsy araha-maso ary verifiena, anontaniana anazy tsara zany. Raha vao misy mampiahiahy dia tonga de efa tsy maintsy, raha jerevanareo tsara, dia misy salle d'examen mihitsy ao, misy fijerena manokana mihitsy ao mba azahoan-drareo mijery lalilalina kokoa raha misy zavatra iahiana. Tsapan'izy ireo hoe misy fepetra noraisin'ny fitondram-panjakana mba hitsinjovana ny fahasalaman'izy ireo ary tsy voahelingelina mihitsy izy, satria fotoana segondra vitsy monja no hanaovana an'ilay contrôle sanitaire, ary vao may ry zareo rassuré zany amin'izay fepetra noraisin'izay. Ary tena mandray an-tanana daholo koa moa ny mpiara-miasa rehetrarehetra ty, na ny eo amin'ny police de l'air et de frontière, na ny ekipany home santé, na ny ekipany ao anatin'ny aviation civile malagasy. Fepetra aloha dia hentitra, satria rehefa ohatra ka hita zany le passager ka misy ahiahiana, ka miprésente an'le signe zay voalazan'ny ministre ny fahasalamana teo, dia tsy mahazo miembarquer mihitsy na io passager io. Zay zany de zavatra anankiray hentitra mihitsy ny fepetra raisina amin'izay. Ary rehefa ohatra ka présente an'ireo signe ireo, dia tonga dia atokana le olona, dia mandray fepetra ny ao anatin'ny ministère ny fahasalamana, ary tsy mahafaka mandray ilay fiaramanidina ilay mpandeha. Zato makany Paris fa azo atao ny mividy sur place-nao mankany amin'ny classe affaires na premium economy amin'ny alalan'ny Miles Flying Blue na. Votre attention, s'il vous plaît, sur le volet payant la différence tarifaire. Merci de vous faire connaître auprès du personnel Air France si l'offre vous intéresse.